dei fifalina chan shir pian no jaina manara ka tapa kan tv meta point com le cœur le vote meta ka scar no iar pan tsikaret manara ka so fampa la mba vo izao tu refire ni na manera tan dia mi se tan ni fifan na na tsara mbi ki sa tsara tare ho an de to va filina mi zan te tam tsika te tma da ka ani san zan ni fifan na na mission es ma da ka scar 2017 se fifan na na ifantena ni re to va tsara tare si tsara bi ka indrin tam re ni faninan io ne vende vende ti mi befur ka tam si mi befur ton to va mar no na re anzara tam ni zan fa akotra ni bi ka manen tiki dia ani san ni fomba ny fidianana izay ho misy ihany koa ny resaka fahalalana sy faharanitan-tsaina ary tetikasa sosialy entiny anampiana ny fiarahamonina tonga nanatrika ity fifaninanana ity ny fikambanana maneran-tany missionnaires world izay ahitana ny delegasiona maromaro ary ny missionnaires world raha matokely meritecheur nivoaka ho mpandresy tamin'ity fifaninanana missionnaires madagasikara 7 amby 10 sy 8 iraha matokely razafimaleo daniela izy no hita fa namenin'ny fipetitra notakin'ireo mpitsara ka nandrombaka ity laharamboninahitra ity izy noho izany no isolotenan'ny madagasikara any la frantsa amin'ny tolon'ny fifaninanana sy ny amin'ny fampiofanana isy ny fitsidiana ny la frantsa ka anisan'izany ny oniversitén'ny bordeaux zay toerana ny anaran'ny missionnaires world isany koa ny fanampiana azy amin'ny fanatanterana ny tetika azy zay nolazainy naritan'ny fifanitsanana izay mifantoka amin'ny fanampianareo tanora satria raha tsy misy hoy izy ny fanomezana asa sy fanampian'ireo tanora dia ahatonga azy ireny hivary lafo amin'ny zava-mahadomelina mpiasako a mahakasika ny ny tanora zay monina amin'ny zava-mahadomelina sodika maro samihafa satria araka ny fantatritsika dia ny tanora no azo firenena ka raha tsy tandrematsika zay a dia lasa tsy ho ratsy no azotsika dia mahakasika ny zay ditra ny tanora zay zany tetikasako a ary atompo a amin'ny fanentanana ny ray aman-dreny rehetra zany a mba enyetaetany zany analohy zareo satria ilay ny tanora izay tanora raha vao tsy amin'ny fitiavana dia matetika raha tamin'ny tady fitiavana ny amin'ny hafa dia raha vao tsy voalanjalanjanay zay dia lasa mbolona ny mizavatra azy zay anisan'ny fomba anankiray ahalalan'izao tontolo izao ny fifaninanana toy itony satria fifaninanana iraisam-pirenena ny missionnaires world ka firenena maro no mandray anjara amin'izany inona fa hitondra voka-tsoa na ho an'ny ramatoakely daniela razafimaleo izany na ho an'ny firenena mihitsy aza ary irina ny hitondrany lavitra ny voninahim-pirenena amin'ity fifaninanana ity